Eo amin'ny pejim-baovaon'ny fahasalamana kosa indray dia tontosa soamatsara teny amin'ny Coliseum ilay hetsika 411 Show nokarakarain'ny Marie Stopes Madagascar ho fampahafantarana ilay antso maimaimpoana ho an'ny latsaky ny 20 taona ahazahoana torohevitra mikasika indrindra ny fanabeazana izany. Nametraka vina ny hahatratra antso hatramin'ny 100 isan'andro ny Marie Stopes Madagascar amin'ilay laharana maitso 411 na 411 Araka ny nambaran'Andriamatoa Tovo Ranaivomino, talehan'ny varotra eo anivon'ny Marie Stopes Madagascar, nandritra ilay hetsika 411 Show, izay notontosaina tetsy amin'ny Coliseum etsy Antsonjombe omaly. Natao indrindra hampahafantarana ny laharana 411, laharana afaka antsoina maimaimpoana ho an'ireo tanora mila torohevitra sy te hifanakalo mikasika ny fandrindrana ny fanabeazana-aizana mba hisorohana ny vohoka aloha loatra ity hetsika ity. Raha ohatra ianao izany manana olana, manana fanontaniana, na efa mpanjifa Marie Stopes ka misy fanontaniana na mampiahiahy dia afaka miantso. Na mbola tsy mpanjifa Marie Stopes ary ianao an, fa te hahafantatra bebe kokoa momba ny fandroam-piterahana dia afaka miantso maimaimpoana. Alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny efatra sasany hariva no mandray izy io. Fa ankoatra an'io izany an dia misy koa ny pejy Facebook 411 officiel izay afaka ametrahana message sy resahana satria rehefa tsy ao intsony izany ilay olona dia misy mandray indray iny amin'ny alina sy amin'ny ora tsy sokafan'ilay anankiray dia maimaimpoana izany ilay fiantsoana. Dia ankoatran'izay dia misy tolotra manokana omenay an'ny sipa latsaky ny 20 taona mba hitsontsovana an'izy ireo tsy tratry ny vohoka aloha loatra dia raha miantso ny 411 izany zareo an ka te haniry hahazo fomba fandrindram-piterahana hisorohana ny vohoka aloha loatra dia andefasanay code amin'ny alalan'ny sms dia iny code iny ampisehoany any amin'ny Blue Star 150 manerana ny Nosy dia azahoany fikarakarana maimaimpoana. Nanamarika ny 411 Show ny fisian'ireo ekipa mpanao fanabeazan'aizana maimaimpoana. Nisongadina kosa ny fanentanana maro samihafa sy ny fampisehoana nandritra ny 411 Show izay niarahana tamin'ireo mpanakanto manana ny maha izy azy. Teo ihany koa ny famaranana teo amin'ny faninanana danse urbaine, ny zumba natokana ho an'ny mpijery ary ny fanolorana loka ho an'ireo mendrika indrindra tamin'ny fifaninanana selfie 411.